streets were plunged into dark. Australia's largest city was plunged. Sydney's big switch off last night. Fanentanana tamina firenena maro teto amin'izao tontolo izao ireny narahantsika ireny. Fanentanan'ny WWF hatramin'ny taona fito sy roa arivo. Niponina eran-tany hamonon'ny jiro elektrisite mandritra ny adiny iray. Amin'ny valo sasany ka hatramin'ny sivy sasany alina isaky ny sabotsy farany amin'ny volana marsa. Ka ny 27 marsa ho an'ity taona ity hiadiana amin'ny fikorontany toetr'andro. Amin'izao fotoana izao dia firenena maherina zany. Ary any amin'ny tanàna tsy latsaky ny enina arivo any amin'izao fotoana izao no andray anjarany io ny tanjona tsotra. Hanaporofoana fa ny tsirairay avy manana andraikitra amin'ny tokony ampianana na hizarantsika olombelona sy zavaboary amin'ny fikorontana ny toetr'andro. Zavanisy tany amin'ny tany manan-katao sy milamina ireny fa sarotra ho antsika eto Madagasikara izany hoe ho maty jiro manontolo mandritra ny adiny iray ka misy fomba hafa kokoa antonona antsika. Efa misy ireo orinasa izay manana jiro miretirety amin'ny tranony izay nanaiky fa manomboka amin'ny valo ora sasany zareo ka hatramin'ny sivy ora sasany amin'ny sabotsy 27 mars io dia hamity izany jiro zany. Zay raha ohatra hoe lafin'ilay voalohany dia lafin'ilay faharoa dia ny hoe misy ireo hotely samihafa trano fisakafoana izay nanaiky any koa hoe lapozia no ampiasaina rehefa hisakafon'olona. Firenena mihoatriny zato sy tanàna enina arivo mahery no andray anjara amin'ity volana marsa ity ary efa manomboka androany ny fihetsehana.